Ity rehetra ny tokantrano manaraka ny fandarana ny ompy indray amin'ity andro alahady ity dia entanay foana moianao ahy hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fiarahantsika. Ny tena amin'ny salamo fahavalo amby roapolo amby zato ny andininy fatelo kosa indray no entinay aminao atao anatin'ny fandarana androany manao hoe ny anaran'ny Tompo. Ny vadinao eo an-tranonao dia toy ny voaloboka mahavokatra, ny zanakao manodidina ny latabatra ao dia toy ny solofon' oliva. Amen. Araka ny fahenoanao an'izay tenin'Andriamanitra teo izay dia mahakasika ny fiainanao an-tokantrano kosa indray no hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny toriteny rehefa avy eo, fa azao aloha isika dia hiara-hidiran'Andriamanitra miaraka amin'ireto mpanakanto ireto. Tianao Jehovah Andriamanitra, arizo no raha efa nitadiavinao hatry ny ela ho an'ny fiainanao. Ity ary ny taratasim-pitiavany ho anao. Ry zanako, rehefa mijery ny atilalin'ny fonao aho dia fantatro ny momba anao rehetra. Fantatro ianao rehefa mipetraka ary fantatro ianao rehefa mitsangana. Hitako avokoa ny alehanao rehetra. Enina ny volondohanao aza dia vo isako avokoa izany. No ariana hitovy endrika amiko ianao. Izao ny fiainana sy fietsehana ary ny famoronana. Efa fantatro talohany naharinanao ianao. Nifidy anao hatramin'ny sekondra voalohany nisianao aho. Noho izany, tsy diso aho namorona anao. Voasoratra ao anatin'ny boky avokoa ny androm-piainanao rehetra. Efa nofaritako ny faritry ny fonenanao sy ny fe-potoana iainanao. Nataoko zava-boary feno fahatsarana ianao. Izao Jehovah Andriamanitra no nandrafitra anao tao an-kibo ny reninao. Ary mbola izao ihany no namoaka anao tao an-kibo ny reninao. Indraindray dia hafahafa ny fijerin'ny olona izay tena mbola tsy mahafantatra kanefa tsy nanalavitra azy ireny aho. Ary tsy mba tezitra satria izao ny fanehom-pitiavana lafatra indrindra. Ny fitiavany iray no aminoko anao satria zanako ianao ary izao no rainao. Eny, mihoatra noho izay omeny ray niteraka anao aza no omeko anao satria izao ny ray tonga lafatra indrindra. Tsarovy mandrakariva fa izay rehetra fahasoavana azonao hatramin'izay dia avy amin'ny tanako ireny rehetra ireny. Satria izao Jehovah Andriamanitra ray no mandray an-tanana izay lainao rehetra. Ny tanjoko amin'ny hoavinao dia tanjona feno fanantenana satria fitiavana mandrakizay no hitiavako anao. Ny fieritreretako anao dia fieritreretana tsy hitahisa tahaka ny fasika eny amoron-dranomasina. Eh, mahafaly ihany momba anao rehetra ary mahatretrika ihany fiderana sy ny fiankofana ataonao amiko. Noho izany, tsy hijanona ny anisoanao mihitsy aho. Ianao anie ilay olona nofidiako e. Ary iriko ny amonjy ianao amin'ny foko rehetra sy ny fanahiko rehetra. Ary tena ao anatin'ny fahafahako mihitsy ny anome anao zavatra lehibe sy mahatalanjona. Ko raha hitady ahy amin'ny fonao rehetra ianao dia ahita. Atao fahafinaretanao aho dia omeko anao izay irin'ny fonao rehetra satria izao nanome anao izany faniriana izany. Afaka manome anao mihoatra
izay iverinao sy angatahanao aho satria izao ny fampaherezana lehibe indrindra ho anao. Aoka ho tsaroanao mandrakariva, izao koa ilay raha izay mampahery anao ny fahorianao rehetra. Tadidio rehefa miantso ahy ianao eo akaikinao foana ka manafaka anao amin'ny alahelonao rehetra. Saintsainy tsara fa tahaka ny mpiandry ondry mitrotro ny ondriny, dia tahaka izany koa no hitrotroko anao eo atratrako. Ho fafako ny ranomasinao rehetra ary hoentiko ny fahoriana manavesatra anao ety an-tany. Izaho ny rainao ary tiako ianao tahaka ny itiavako an'i Jesosy zanako, satria tamin'ny alalan'i Jesosy no nanehoako ny fitiavako. Izy ny fampisehoana marina ny fisiko. Tonga izy mba anapirofo fa miaraka aminao aho fa tsy manohatra anao, ary mba ilazana aminao koa fa tsy manisa ny eloko aho zasy Jesosy mba hahafahantsika miavana. Ny fahafatesany dia fanehoana faratapo ny fitiavako anao, ary nafoko aza ny zavatra rehetra mba hahazoko ny fitiavanao aho. Raha manaiky an'i Jesosy zanako ianao dia mandray ahy, ary tsisy ampisaraka anao amiko intsony. Asa raha fantatra ao fa mifaly tsy misy ohatra izany ny ao an-tranoko rehefa misy mpanota iray mibebaka ka miverina amiko. Ary amafisiko ihany izao ny Jehova rainao, ary mbola ho rainao mandrakizay. Ny fanontaniako aminao dia ny hoe manaiky ave ianao? Manaiky ny hozanako ve ianao? Miandry ny fahaliteninao ampitiavana hoy Dadanao, Jehovah Andriamanitra Mahery. Ny anaran'ilay Andriamanitra malaza fa soavana lehibe ny nomena. Hoan'izay rehetra faly fanontanian'Andriamanitra, da hoanome voninahitra azy. Hoan'izay rehetra manana tompo ao anatiny ao e. Sajid, don't wanna leave his house. Didn't get there, and he's not here.
miasona ny zavatra eny asa ho iasa ny fifaninao valan'ny fosady ravoravo nomenandriamanitra tombonandro Zaina le fasarana andriamanitra re. Ndao mbara sika mafy. Tarum zama, tsuba. Misaotra te sofana rovanao. Satana tandaka tovizao no menao e. Fotsalamana mbolana no vano patakana. Yalon tuk malaurar andriamanitra tukun zavaboary. Tsotsana tulchu beta be. Cause
tu mazav ti siai zina itsuni lali na tuampuk ilai fiti ti meti amiku ni tiani landa orijai. Swans are
adalana Izao iri zao Terima kasih.
anio andria mani tratsi tu le tuisai fa mi talao e tua na cianao kumba pure isai a hari tu duri ue wa mani e la trao manda kizai Yanao irai no atsuko ani Andria mani tratsi tu E tu izai fami talao E tu anace anao Kumba pire izai A ari chuduri Awe wambani e la trao Amanda kizai Zai fami talao E tua na cea nao Kumbam pure usai A hari chuduri Pe wambani e la trao Mahandra ki zai Chumpu o nandangalao Ani zai Suaricha manda kizai Ampureu a tua punai Nifitiavana Pasuavana osini atarana Fais-nous
Sika dia makasika ny fiainanao an-tokantranondray no lohahevitra hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra atao anatin'ity toriteny ity manao hoany izany hoe tokantrano manana an'Andriamanitra izany a, aiza ho aiza amin'ny fiaina tokantrano no tokony atao loha laharana foana moa izany a, ny an'Andriamanitra ao anatin'ny fiaina tokantrano tsirairay a, dia ao anatin'izay a dia misy ny lesona sy ny afatra hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra amintsika tsirairay avy. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo a, manaraka ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitry ny TV Plus Madagasikara. Fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy. Tonga ato anatin'ny fotoana andrenesana ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, ka andeha isika maky ny tenin'Andriamanitra avy hatrany a ato amin'ny Salamo 28:1. Salamo 28:1 a, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe
sambatra izay rehetra matahotra an'i Jehova dia izay mandeha amin'ny lalàny fa hoaninao tokoa ny asan'ny tananao sambatra sady ambinina ianao ny vadinao dia tahaka ny voaloboka mahavokatra ao anatiny ny tranonao ary ny zanakao dia tahaka ny zanak'oliva manodidina ny latabatrao. Rehefa tena jerena ty tenin'Andriamanitra ity ry havana malala dia miresaka ny amin'ny fiaina tokantrano. Miresaka ny amin'ny fiaina tokantrano. Ary rehefa tena diniana tsara ilay tenin'Andriamanitra dia izao. Misy raim-pianakaviana dia misy renim-pianakaviana ary misy zanaka ao anatin'ilay tokantrano. Dia raha ity tenin'Andriamanitra ity ny jerena dia izao. Tena mifankaty, mifanara-tsaina, tena milamina tsara ny fiainan'izy mianakavy kely reto. Inona nefa ny fototra mahatonga an'ilay filamina tokantrano? Ny fahatahorana an'i Jehova, ny tahotra an'Andriamanitra. Zany Andriamanitra zany no manjaka sy manapaka ao anatin'ny tokantrano anankiray. Zay vao manjaka ao ny filaminana. Ry havana malala, androany atelaza amintsika rehetrarehetra, tsy fototra mampateza tokantrano ny vola mankarena. Satria misy olona manambola, misy olona manana ny ampy, fa miady lava izy mivady, mikorotana foana ilay fiaina tokantrano. Tsy mba misy filaminana, fa ady sy saritaka foana no iainana ao anatin'ilay tokantrano. Zany zany no midika fa tsy fototra mampateza tokantrano ny vola mankarena. Dia io koa mbola tsy resaka hoe ka kely karama ilay asa. Na hoe izany ge tsy mbola tena stable tsara ny asako sy ny ara-bolako e, dia izay ny mahatonga ny tokantranonay mikorotana tahaka an'izao. Fa anio a te ilaza amintsika rehetrarehetra izay mandrety fandarina ity sy manaraka an'izao fahitalavitra izao, raha tianao isy filaminana ao anatin'ny fiaina tokantrano, indrindra eo aminareo mivady a, avelao aloha Jesosy a, hiditra ao anatin'ilay tokantrano dia anjaka sy anapaka ao anatin'ny fiaina tokantrano io. Amin'izay fotoana izay, na ny raim-pianakaviana na ny renim-pianakaviana dia misy fitiavana ao anatiny ao. Dia io fitiavana io anefa tsy afaka ho tonga ao anatin'ny olona raha tsy Andriamanitra ilay loharanon'ny fitiavana no manjaka ao anatin'ny tokantrano. Ary le izy a tsy avelako manjaka ao anatin'ny tokantrano fotsiny Andriamanitra, fa ato anatin'ny foko, ao anatin'ny fonao, ao anatin'ny fotsika rehetrarehetra ilay Andriamanitra loharanon'ny fitiavana. Avelao izy anjaka, avelao izy anapaka, avelao izy a hitoetra ao anatin'ny fotsika tsirairay avy. Dia jereo anie ilay tenin'Andriamanitra, sambatra ho izy izay matahotra an'i Jehova dia izay mandeha amin'ny lalàny fa hoaninao tokoa ny asan'ny tananao. Be dia be ny fiaina tokantrano a mba mampidi-bola ihany, fa ny vola rehetrarehetra izay miditra lany itsaboana aretina. Ohatrany hoe tsy misy marary ilay zanaka sy ny ankohonana raha tsy amin'ny fotoana fandraisam-bola. Dia le karama kely mba noraisina tsy mba nentina nanasoavana ny ankohonana fa lany nitsaboana aretina. Ary ny devoly ry havana malala, rehefa manafika ny fiaina tokantrano anankiray dia mandrava, manapotika, manimba, mitondra korotana. Ary firifiry moa ny olona amin'izao fotoana izao no mitaraina hoe izay nge ozy izy isaky ny mandray vola, misy problema mitranga foana eo amin'ny fiainana.
Dia mba manapaniriana ihany ny anangan-javatra. Asa mety hoe anao trano na hividy fiara na mba anangan-javatra goavana. Dia le mba vola kely no tehirizina anangan-javatra. Lanina mana problema. Inona mahatonga an'izany? Raha vao tsy misy tahotra an'Andriamanitra ao anatin'ireo mpianakaviana, ao anatin'ireny mpianakaviana, ao anatin'ny zanaka, mana kery sy manam-pahefana hitondra fampitena eo amintsika foana Satana. Fa rehefa manjaka le tahotra an'Andriamanitra, le fankatoavana an'Andriamanitra, le fankatoavana ny tenin'Andriamanitra dia izao. Na mitady anapotika sy andrava le fiaina tokantrano ary Satana dia tsy afaka manatanteraka an'izany satria manina ilay tahotra an'Andriamanitra nefa manjaka sy manapaka ao anatin'ny fiaina tokantrano. Ry havana malalo, tsika sendrasendra na nanaranao izao fahitalavitra izao. Ary tsika sendrasendra no nahitanao ity fandarana ity. Fa Andriamanitra te hiditra an-tsehatra. Andriamanitra te hitondra fanovana. Andriamanitra te hitondra fanavaozana eo amintsika tsirairay avy no antony izao fotoana sy izao fandarana izay arahanao izao. Mba hifankaty be ane ianareo mivady sy tsy mifampiteritrerina, tsy mifampivazavaza, fa manjaka ao anatin'ny fifankatiavana. Dia ny zanaka mba ho zanaka mankato Ray aman-dreny. Fa ny atanteraka an'izany rehetra izany dia izao: avelao ilay Andriamanitra loharanon'ny zavatra rehetrarehetra anjaka sy anapaka ao anatin'ilay fiaina tokantrano, dia ho hitanao fa hotahian'Andriamanitra ny tokantranonao. Hivavaka ary isika. Misaotra anao izay Andriamanitro, ny amin'izany afatra izay nomenao anay tsirairay avy. Aoka ny tokantrano rehetra izay nandray ity fandarana ity a, mba ianao no anjaka sy anapaka ao anatin'izy ireo. Ary ilay fitiavana avy aminao Andriamanitro aoka hitoetra ao anatin'ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ho an'izay efa miaina ao anatin'izany hoe fiaina tokantrano a, manambady manjanaka, manana ankohonana dia mahita sy mahatsapa tsara fa misy hatrany fahasarotana, dia Satana koa dia te handrava an'izay efa miorona foana, kanefa ny ao anatin'izay indrindra no misy ny fiasan'Andriamanitra rehefa tena matoky azy a ny olona ao anatin'izay tokantrano izay. Ray aman-dreny a, ny zanaka, rehefa Jesosy mpanjaka ny tokantrano a, dia misy vahaolana foana ny ninona zavatra mitranga. Dia mino tsy manateny izay efa ny tokantrano mampandroso an'ity fandarana miobe ity, dia ho tokantrano a eniky ny fitantanan'Andriamanitra sy ny voninahiny hatrany. Izay mahakasika ny toriteny, anaraka filazana fo isika dia rehefa avy eo indray a mandray vahiny fandarana. Ny mpitandrina sy ny fiangonan'ny FGKM Ambodialapeny la fahazavana dia manasam-pifaliana antsika mpianakavin'ny finoana, isika zanakam-pelezana sy ireo rehetra zanaky ny fiangonana anotrina ny tandrazana ny voka-dehibe ny fiangonantsika ny Alahady 5 Jona 1948. Anomboka amin'ny sivora maraina ny fanompom-pivavahana. Ery lehibe ho anay sy ho voninahitr'Andriamanitra ny fahatongavanareo. Koa dia maneho ny fisaorana sahady no manao mandra-peona anareo amin'ny anaran'ny Tompo izahay. Aza manadino ny tandrazanao FFPM 1700 FGKM ambo hipiainana fahazavana. Izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Korintianina voalohany toko fa 5:14. Fiantsoana voka-dehibe 5:18. Alahady 5:18. Anomboka amin'ny sivora sasany maraina ny fanompom-pivavahana ho fideranan'Andriamanitra. Arahany lava nobokatry ny tany. Izy fanomezana manokana atolotra ho an'ny reny rehetra. Izy fiara hitatitra miainga amin'ny Valour eny amin'ny Luxor Beoririka. Tongava maro anefa ny didimasina ary ilazao ny havana rehetra.
Manamba ini fandara tsika amin'ity andro an'ity efa diso fantatsika loatra raha ny endriny a pasteur Lazasovy eo amin'ny efitrika mambody fahatra martiora dia falamandrainao tonga sondray ya dia falamandrainao fenir dia miaraba ny mpijery rehetra ihany koa dia miaraba manokana ny taranaka ny fiangonana efitrika mambody fahatra martiora efa nisy solotena ihany teto tamin'ny heriny a voka dehibe a amafiso ary ilay izy pasteur rovina tsara izay fotoana izay Ya, ny voka dehibe aloha dia tsara ny mampatsiasy manamarika fa iray amin'izay atao hoe fety kristianina efa fanao raha teo izany nao amin'ny testamenta taloha ary nao mafisy nao amin'ny testamenta vaovao amin'ny ankapobeany dia fotoana anankiray atokana sy antsoan'Andriamanitra ny vahoakan'Andriamanitra izany kristianina mba hakasitraka an'Andriamanitra noho ny fitahina sy fanambinana ny aina nandritry ny taona ho antsika eto Madagasikara amin'ny ankapobeany ny voka dehibe dia amin'ny vanim-potoanany fararano satria amin'inona atao hoe fiakaran'ny vokatra dia mba hisaorana an'Andriamanitra tsy mpamboly avokoa moa ny malagasy rehetra ary izay ny anokanany fotoana anankiray mba hisaorana an'Andriamanitra satria nininona fiezahan'ny olona dia Andriamanitra no momba sy mita amin'ny sy manambina amin'izay ezaka izay ka ny voka dehibe dia tokana mba hiantsona ny vahoakan'Andriamanitra rehetra isam-piangonana mba haneho izany fisaorana an'Andriamanitra izany ho an'ny efitsika mbody fahatra martiora dia amin'ny alahady fa 25 ny volana mai izao no natokana mba hanatanterahan'ny vahoakan'Andriamanitra avy eo amin'ny efitsika mbody fahatra martiora izany voka dehibe izany metitra mifiry ny fotoana dia inona avy ny zavatra hitrangao ankoatran'ilay hoe fanolorambokatra moa izany izay mahavoaka dehibe azay amin'ny 6 sasany maraina tsy diso manomboka ny manomboka ny fampivavahana mialohan'io a dia efa misy tompona andraikitra mandray izay anjara vokatra avy amin'ny isan'olona isam-batan'olona na ny isa-tokantrano mandrakariva moa amin'ireny misy ny manolotra vola misy manolotra zavatra arakaraka izay atsiarovan'ny tsirairay a ny fankasitrahany an'Andriamanitra alohan'ny fampivavahana zany a no raisana izany a eo tokontanyny fiangonana aorianan'ny fampivavahana kosa dia misy ny lavatim-bokatra moa satria misy izay zavatra izay havadika ho vola moa izany dia ny raha misy tsy fafana izany amin'io 25 ny volana mai io satria raha malala fa betsaka ny fandaram-potoana amin'ny fanindry dia amin'ny alahady 5 jona
lahaterina io zany ny famaranam-bokatra zany hoe ny 25 mai dia fanokafana ny voka-dehibe ambody faritra martira dia ny 15 jona famaranana ny voka-dehibe. Mazava zay an, afatra farany sy fanentanana ary. Ia, dia manentana antsika taranaka nefa antsika ambody faritra martira rehetra mba samy ho tonga amin'ny alahady 25 mai izao an, voka-dehibe zay fanaontsika isan-taona. Dia raha misy tsy fahafahana dia amin'ny alahady 15 jona ny famaranana voka-dehibe, samy amin'ny sivy sasany no manomboka ny fotoana dia aoka hifanentana sy hifampitaonantsika hamonjy izany voka-dehibe ho antsika amin'ny fitsika ambody faritra martira izany. Samy hoe tain'Andriamanitra tompoko. Dieny tompoko isaorana be dia be pastor Lazasosa mpitandrina avy ao amin'ny FJKM ambody faritra martira ny ivendra tao anatin'ity fandarana ity. Nazava dia nazava ny afatra nentiny teo aho fa 25 volana mai sy ny 15 volana jona ho aby izao ny fanokafana sy ny famaranana ny voka-dehibe 5:30. Fa iny hafa kosa indray no miaraka amintsika eto rehefa fiondrana. Indray an dia pasteur Lala Raymond Andriamangason izay mpitandrina avy ao amin'ny FJKM faly ary finoana Anjeva dia faly mandrany pasteur izay tonga soa eto aminay. Dia faly miarabanao amin'ny anaran'ny tompo ihany koa mampandroso mampetrano anay amin'ity fandarana ity ary dia fifaliana lehibe ho anay ny miaraba ny mpitsiry rehetra ary fifaliana ho anay manokana ny miaraba ny teraka ny FJKM faly ary finoana. Matomo tonga eto pastora dia misy ny vaovao tsara-pitaina ho an'ny rehetra dia ianao ihany no afaka ilaza an'izay ampijery rehetra ny an-tokantrano inona ilay zavatra homan'ny fiangonana faly ary finoana. Ny FJKM faly ary finoana izany dia anatanteraka ny voka-dehibe izay fanaony isan-taona amin'ny 15 ny volana jona ho avy izao izay ho tanterahany amin'ny FJKM faly ary finoana. Misy fiara iombonana izay iainga eo Ambohijatovo amin'ny 7 sasany ka io fiara iombonana io a dia misy fisoratana anarana mialoha ny angatahan'ny mpikarakara rehetra moa anatin'izay fanomanana ny fiara izay dia hoe mba hisoratra anarana isika rehetra tsika dia pelezana hatramin'ny 28 volana mai ity a tontolo andro hatramin'izay izany no fisoratana anarana. Dia manahoana rehefa tonga ny tanindrazana amin'izay ny olona rehetra sy ny zanakam-pelezana inona avy indray ny fandaminana tsara mpahafantarina ny rehetra tonga ny tanindrazana? Misaotra tompoko. Ny fandaram-potoana amin'ny eo amin'ny amin'ny 8 maraina eo isika dia efa misy ny fandraisana ny vokatra na ny solom-bokatra izay ho tanterahan'ireo tomponandraikitra eny an-toerana ary dia hanomboka amin'ny 7 sasany maraina ny fampovavahana amin'ny fotoana io ary zany fampovavahana izany dia efara amin'ny lavandim-bokatra. Misy ny fanasan'ny tompo alohan'izay a, misy ny fandraisana fanasan'ny tompo anasana antsika mpandraivana izany tompo rehetra ary hiatrika ny voka-dehibe lavandim-bokatra isika aoriana izany rehetra izany. Dia misy ihany koa ny sakafo izay tena amidy amin'ny vidiny mirary dia mirary satria arivo ariary monja
dia afaka misakafo isika mianakavy ao anatin'izay rehetra izay. Ny sarandalana moa mandroso sy miverina ho an'izay andeha amin'ny fiarombonana dia 500 ariary eo, izay tonga iny faliary amin'izay fotoana izay. Eny tompoko, inona ny afatra sy fanentanana farany ary hamarana antsika azy? Ny fatra dia manainga antsika teraky ny efitrikema faliary finoana ray manontolo izay manatrika an'izao fandarana izao a, na tsy manatrika ihany koa aza afaka mifampiampita isika rehetra ao anatin'izany rehetra izany, dia maniry ny fahatongavantsika maro ary maniry indrindra ny fitahian'ny tompo ombantsika mianakavy samotahian'Andriamanitra ny ka ihona ny fifaliana eny an-tanindrazana amin'izany voka-dehibe amin'ny efitrikema faly ary finoana izany. Ie, isaorantsika be dehibe ny mpitandrina ary Andriamangason Lala Raymond izay mpitandrina avy ao amin'ny efitrikema faly ary finoana anjeva ny 20 tao anatin'ity fandarana ity, ny 5 volana jona ho avy izao manomboka amin'ny 6 sasany ny fotoana eny an-tanindrazana izay anatanterahana izay voka-dehibe izay, hiaraka amina vahiny fandraintsika. Vahintsika manaraka kosa indray dia Andriamatora Solonjatovo Jean Raymond izay avy ao amin'ny FGKM tangana fanantenana, dia faly mandray anao tonga soa tao anatin'ity fandarana ity. Faly miarahaba anareo ato amin'ny TV Plus nandray anay, dia faly miarahaba an'ny mpiangona rehetra ao amin'ny FGKM tangaina fanantenana, dia miarahaba ny mpijery ny TV Plus rehetra. Matoa tonga ato aminay dia manam-baovao zaraina amin'ny rehetra izay, dia ianao ihany no afaka milaza hoe inona tsara moa izany ilay zavatra homaninareo sy karakarainareo, inona ny anton'izay zavatra ankalazain'izay? Eny tompoko, ny FGKM tangaina fanantenana dia nanomana hetsika lehibe ho fidiarana sy fankalazana an'Andriamanitra noho ny 50 taona mahampitandrina an'Andriamatoa Rakotarimanana Jean Emile, ary koa ny niarahana teo amin'ny fiaraha-miasa taminy nandritry ny 10 taona. Koa izany hetsika izany moa dia atao ao amin'ny kianja mitafo Mahamasina ny 25 ny volana Mai ho avy izao. Ny anafanana izany hetsika izany moa dia ny antokom-pihira Hoasana Ambohijatovo Fitiavana izay fantatry ny rehetra ny lazany izany, ao koa ny TGC na Tana Gospel Choir izay mahafantatra ny momba an'izany daholo koa tsika rehetra, ary ny LTG izay laika tangaina gospel izay zanaky ny fiangonana ihany anisan'ny mba hampiseho koa ny tena fahaizany sy ny taletany amin'io andro io. Ie, matoa moa mikarakara zavatra lehibe ohatra izay, dia misy foana ny tanjona tiana hotratrarina etsika goavany ty ho ataonareo ity, fa maninona no hoe fampisehoana no hotanterahana fa tsy hoe zavatra hafa akory? Satria asan'Andriamanitra ilay izy, dia fantatray fa sady fanomezana ihany koa ho an'ny mpitandrina moa izy io izany izay atao fahatsiarovana lehibe ho anazy, satria tsy misy zava-dehibe ohatra n'izany eo amin'ny fiainan'ny mpitandrina. Dia nalaonay hetsika ara-pilazantsara no natao mba hahafahanay mahazo antoka tsara fa zavatra araka ny sitrapon'Andriamanitra matolotray azy. Amin'ny 25 ny volana Mai ilay fotoana manomboka amin'ny firy tsara, dia raha ohatra ka hoe maro ny olona mino fa maro ny olona te hanatrika ny fotoana io, misy vidimpidirana ve sa misy karatra tokony alaina manokana ahoana mahakasika an'izay? Ny vidimpidirana moa izany tsy misy fa 8 no natao, dia ao amin'ny librairie Antso ho an'izay liana dia misy 8 azo alaina ao. Dia mandritry ny andro ny fampisehoana koa izany
ao kianja mitafo dia misy valopy ihany koa azo alainy tsirairay avy. Ny lanonana moa izany dia manomboka amin'ny oroora tsidiso ary ny vavahady dia hisokatra amin'ny raika ambin'ny folo ora atoandro. Fanentanana farany ary manentana antsika tokoa isika vahoaka rehetra, io tsy mifidy hoe na iza na iza fa izay liana amin'izay a zay temba hitan'ireo tokompihira ireo a indrindra ho an'ny TTC zay tsy tafiditra tamin'ny alahady dia amin'io fotoana io a dia mbola afaka manararaotranareo a mijery an'ny TTC. Ao koa moa fantatrareo tsara ny lazan'izany hosanambojatovo fitiavan'izany a dia mba hahita zava-baovao koa nareo a amin'izany hoe LTG tangaina fanantenana izany. Ao anatiny ao dia misy tsakitsaky ho amidy a amin'ny vidiny mirary a dia anaty hoe tsy misakafo ary na miala avy any a inoana fa avoky antsika zay zavatra vita ao dia manentana ny reny fetin'ny reny tokoa izy io a dia manentana anareo reny a fa misy nefa nilazany hoe alao mijery zay tantaraina fa dia tongava fa ahita fahafinaretana tokoa nareo a dia avy any indray a mba manao fety any an-tokantrano dia sady nahita fahafinaretana nareo a no na vitadidy dia zay tsara zay voky tsara dia tsara toromaso e tompoko. Feno dia feno izay afatra izay sorana be dia be ny avy eo amin'ny FJKM Matangana fanantenana ny venta tao anatin'ny fandaharantsika tamin'ity andro. Lasciano, calmando, numero.
Zany nizao petsy maritra Marireo avana efa nandao Dizay voavonjy any andanitra Dai andro any ao rambatonga ao De ao nampinaritra Fafisedrana iany izao De matoky, de matoky Fa mitopo any etsy mandao Bula ua vizi, bula hamanya na wizi, idita watanu keli na wau, refa tungi zayari zai, ufali tukuni funau, refa tungi zayari zai, ufali tukuni funau. Lahamanya na wizi, bidita watanu keli na wau, refa tungi zayamri zai, ufali tukuni funau. Refa tungi zayamri zai, ufali tukuni funau. Yeah.
Iverina, mlay fitiavana voalohany.
santo si iru tumani buli sulu afalina indray androany veri evitao fa tsamoy fo fa iverine ni fitiavana volo ire sento si ire tumani boli sulu afalina indray androany faratsy sedaina tompo tsy fantatra hoe tena izy raha tsy mandalo ady ko tsy fantatra hoe mandresy a fa raha tsy sedraina tompo tsy fantatra hoe tena izy raha tsy mandalo ady ko tsy fantatra hoe mpandresy a iaritako ny fahoriana faliko fanatenana ny espitu ny manambara fa akaiky ny fahazavana tsika tamin'ity androany ity soarana be dia be ianareo mpijery tany atokatra amin'ny tany a tsy mafoy anay fa miaraka aminay fanatra amin'ny farany misaotra be dia be napakanjon'ny mpanolotra ocean fashion style enandreo vandio ambony a ankasitrahana ihany koa ny ekipa teknika rehetra dia ho farana antsika amin'ny famakina ny salamo fahavalo amby roapolo amby zato ny andininy fahatelo manao hoe mianatrany tompo ny vadinao eo an-tranonao dia toy ny voaloboka mahavokatra ny zanakao mandidina latabatra ao dia toy ny solon'oliva amen dia azadinoana ny fandaharantsika isaky ny alahady a amin'ny ora mahazatra toy izao a misy hatrany ihany koa ny famerenana amin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro a dia manao velomanao ary miraranao a anana tontolo andro mahafinaritra amin'ity androany ity veloma tompoko